Resaka ny tontolon'ny kolontsaina isika ao anatin'ity vaovao manaraka ity ho fitondrana ny anjara biriky momba ny fampiroboroboana ny kolontsaina sy ireo sata fototra mahamalagasy, io indrindra no antom-pijoroan'ny fikambanana tamiako na ny tanora miany asina sy ny kolontsaina. Nampafantarina tamin'ny be sy ny maro ary ny tolakandro teo tetsy amin'ny CM de Lakanalakely tetsy izany ny fijoroany izany fikambanana izany, ary indrindraindrindra ihany koa ireo tanjona izay hijoroany. Ny tamiako na ny tanora miany asina sy ny kolontsaina dia fikambanana ivondronan'ny tanora 80 hatramin'ny 30 taona izay mikendry ny fampiroboroboana ny kolontsaina sy ny sata fototra mahamalagasy ho fampandrosoana ny firenena. Miisa 50 ireo mpikambana ankehitriny. Tanora efa nisehatra tamin'ny resaka firotsahana tsitrapony ankamaroany fa misafidy izany zahay hoe andohantsika hivondrona hanandratra an'izay mahamalagasy izay, satria ny zavatra tsikaritray nandritra ny fotoana ny irotsahana tsitrapo hoe miompana kokoa ny tanora ankehitriny amin'ny resaka hoe kolontsaina vahiny, dia nalohanay izany misafidy hoe andohantsika hanandratra ny antsika satria izay mifototra ahafahana mampandroso firenena iray dia ny fikirana mahamalagasy sy ny fitiavana ny tanindrazana. Andriamatoa Dominique Miramiaramanana, mpandray anjara feno eo amin'ny fanomezana lanja ny kolontsaina malagasy amin'ny endriny samihafa, no nisafidiany ireto tanora ireto ho ray mpiay azy ireo. Voaingana dia nisy le rarabe le etrika lehibe tao amin'ny rova. Amiko aloha efa maky hoe tsy maintsy hoe natinay hoe ho averina olona ny andro firenena ny fiandrianany hoe Madagasikara, dia io efa lazaina hoe afatra avy amin'ny filoan'ny firenena andratroely hoe tsy maintsy ny karakaraina ny kolontsaina malagasy sy ny sotoavana malagasy. Zay sotoavana malagasy zay ke le mahamalagasy tsy hoe tsika tsy mitovy hoe amin'ny fantsaina hoe amin'ny sinoa, dia ny zavatra zay fantako azy, dia manamafy ary manosika tsara sy taloha rehetsarehetra hoe nivony hoe hiasa ary hoe mikarakara izany kolontsaina malagasy. Ahitana sampana samihafa ny eo anivon'ny tamiako mba hahafahan'izy ireo manatanteraka hetsika ho fampiroboroboana izay kolontsaina malagasy izay. Ny anankiray dia ny sampana fanabeazana, miompana amin'ny fanabeazana andreo tanora sy ireo ankizy eny anivon'ny fianarana samihafa izany no ataonay. Ohatra hoe eny amin'ny OPP zao zahay manao fampianarana teny malagasy, mampianatra teny malagasy amin'ny alalan'ny angamo sy kajy malagasy. Dia ny ankoatran'izay misy sampana hetsika. Ny sampana hetsika indray dia mikarakara ireo izay rehetra mifandraika amin'ny fanandratana ny akanjo toy ny kabary, ny hira, ny disy, ny ohatran'izay. Zava-dehibe ny hetsika androany izay natao nampahafantarana ny fisian'ny fikambanana mba hanentanana ireo mitoviana hifanjoy lalana amin'izy ireo, manomboka amin'ireo tomponandraikitra ambony isan-tsokajiny hatramin'ireo olom-pirenena tsotra. Ny tanjona dia ny isarihana ny tanora hanamafy ny laharan'ny mpikambana mba hitondra anjara biriky amin'ny fampiroboroboana ny kolontsaina sy ny sata fototra mahamalagasy. Zay ny vaovao antsika toko lasa tompoko vavy. Mankasitraka fianaonao tsy nisaraka taminay ary mbola naraka ihany koa ireo toy ny fandarana eto amin'ny fahita lavitra MaTV. Mame fotoananao indray amin'ny alatsinainy sampana fampalalam-baovao amin'izay indray ary tsika tafara keto. Mametraka ny veloma andrapitafary.